Dia faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano amin'ity anio zoma faha 18 ny volana desambra 2015 ity. Araka ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia somary nahazo vahana kely ny ala izay, izany hoe ala izay malefaka tsy marin-toerana nandrafitry ny mety ho toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny. Somary hianto izany ny orana ho an'iny faritra afovoan-tany rehetrarehetra iny. Araka izany raha ny toetry ny andro rahampitso maraina dia ahitana orana tandrifin-drahona amin'iny Nosy Be, faritra Sofia, Nosy Be, Analalava sy Ambanja iny. Toraka izany ihany koa amin'iny faritra Menabe iny. Mbola ahitana orana tandrifin-drahona ihany koa amin'iny faritra Vatovavy Fitovinany ka hatraty Atsimo Atsinanana iny. Andrahona kosa ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa dia mbola mitoetra hatrany ny orana tandrifin-drahona izay somary aran-kotroka ho an'iny Mahajanga, torak'izany ihany koa ho amin'ny faritry Melaky sy Menabe. Mbola mitoetra hatrany kosa ny orana ho an'ny ilany atsinanan'i Madagasikara manontolo iny. Manao andro mitaninkorana kosa ho an'ny faritra afovoan-tany. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny ambany indrindra kosa dia 17 ka hatramin'ny 19 raha ho an'ny faritra afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 27 kosa ho an'ny morontsiraka rehetra. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny ambony indrindra indray dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 raha ho an'ny faritra afovoan-tany, 34 ny ambony indrindra ho an'ny Maevatanàna ary mihoatra ny 29 avokoa ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha ny toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa dia ahitana orana tandrifin-drahona ary ankotroka any Johannesburg. Andrahona kosa ny andro ho an'i Bangkok, Nairobi ary Paris, somary ahitana zavona kosa ho an'i Milan. Raha ny toetry ny andro ho an'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia ahitana orana tandrifin-drahona ary ankotroka ho an'i Comores, andrahona kosa ho an'i Port Louis sy Seychelles. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'i Saint-Denis. Dia izay izay indray ary tompoko no azo atolotra anao amin'ity heviny ity. Manasa anao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.